Faline, il y a un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que tu as fait un petit peu de temps que gouvernement izay miara-dalana amin'ny fanasoniavana ny dinan'ny fandraisana andraikitra mba hatongavana amin'ny fitoniana ny mapara sy ny tima loha no entisika ato anatin'ity fanadidiana ity. Tsy hiditra amin'ny gouvernementa vaovao izay apetraka ny filoham-pirenena amin'ny vondrona politika mapara hoy andriamatoa Pierre Hunter nandraitra ny fianana tamin'ny mpanao gazety izay nitanterahan'izy ireo ny 13 septambra lasa teo. Mitaky ny fampiarana ny 5/15 amin'ny mapara, izany hoe ny maroanisy eo anivon'ny antenimiera-pirenena no tokony hahazo ny toeran'ny prime ministra. Tsy hanaosony ihany koa ny dina ho an'ny fandraisana andraikitra. Position ny mapara satria be dia be ny etsy sao feo etsy sehona amin'ny gazety ny maninona hoe ranona tamin'ny mapara ho ny voninahitra amin'ny governemanta, ranona amin'ny mapara ho nefa nanome CV, ranona tamin'ny mapara ho nefa nanao sonia zavatra tsotra ny vanina. Tsy misy atao amin'ny mapara nanao sonia an'izany, tsisy atao amin'ny mapara nahita maso an'izany, ary tsisy atao amin'ny mapara nanome an'izany. Tsy misy atao amin'ny mapara hiditra amin'ny governemanta io. Ny position ny mapara efa tamin'ny heritaona dia ny lalam-panorenana. Tsy mila pacte de responsabilité, tsy mila pacte de stabilité, tsy mila memorandum maninina fa tsotra ny pacte de responsabilité de stabilité dia efa nivahoaka malagasy ny nandany azy tamin'ny lalam-panorenana ny fidiana tamin'ny 17 octobre 2010. Io no ajaina dia misy ny stabilité, io no ajaina dia mandray andraikitra ny rehetrarehetra, io no ajaina dia mandroso ty firenena ity ka zay voalazan'ny lalam-panorenana ihany rehefa niteneninay efa tsy anjery ampiaro ny article 54 miresakatsika. Rehefa tsy izay a tsy misy resaka azo ny mapara atao na virgule. Anao sonony dina ho an'ny fandraisana andraikitra ny solombavam-bahoaka tiny hoy ny filoha nasionalin'ny antoko Marc Ravalomanana nandritra ny tafafony ataony tamin'ny mpanao gazety teny ministeran'ny vola teny tanina renina. Everina hoy izy fa vonona ny solombavam-bahoaka tiny. Tena mino fa vonona ndranotsisy ve zany ve dia tsy avonina azy anosiny ve dia tsy avonina azy? Arak'izany tsy mitovy ny lalana izoran'ny parlementaira mapara sy tiny momba ny fanasoniavana ny dina ho an'ny fandraisana andraikitra raha toka ny ara-dalana ny solombavam-bahoaka tiny masy mapara nandritra ny fangatahana fanesorana ny filoham-pirenena sy ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta.